bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie Nity Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperland, Lexi, Licores, fourniture de qualité à prix compétitif, le meilleur service. Tsy mikasika izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miaraka tompoko ary fa izahay mitsidika ny tokantranonao amin'izao takariva ny talata fahafito ambin'ny folo ny volana septambra izao manasanao anaraka ny logité reto aloha ny lohateny. Misedra tsy fahasalamana ara-tsaina ilay zandary nandratra olona teny amin'ny 17 hektara ka fantatra fa manaraka fitsabony eny amin'ny hôpitaly miaramila eny Soavinandriana ny tenany amin'izao fotoana izao. Iezaka ifeny vidy solika sy ny famatsiana solika eto Madagasikara ny ministera ny angovo sy ny akoranafra ny fanambarana nataony tompony andraikitra androany. Namaly ny orinasa Star androany fa tsy nisy idiran'izy ireo ny fanombana sy fandoroana ala any amin'ny faritra rovana Antimena Menabe. Mpiasa-panjakana manodidina ny arivo kosa no natsahatra ny ministera ny telo-bola amin'ny asany tapaka nanomboka ny volana aogositra teo ihany koa ny fandoavana ny karaman'izy ireo. Mona resaka resa-pirenena raika ambin'ny folo andro mialoha ny fifidianana foam-pirenena ao Afghanistan mitrangana fanafiana indromy taona tany an-toerana androany izay namoizana ain'olona maro. Ateriny ny araba tompoko klasy tompoko vavy ary manasa antsika ihany koa anaraka ny logité hatramin'ny fiafarany. Ny tenako sy Sonia Andrerina no hanolotra izany logité izany aminao akody andeha ireo sonavy hatrany ireo vaovao izay nisongadiny ireo. Niparitaka manerana ny tamazotra tserasera ny sarina oronan-tsarina zandary iray tratry ny fokon'olona teny amin'ny 17 hektara na kastanana tamina sivily iray sera tsy fahasalamana ara-tsaina ilay zandary izay nandratry olo io araka ny fanazavana voanay. Araka izany dia manaraka fitsabony amin'ny hôpitaly miaramila eny Soavinandriana izy amin'izao fotoana izao ny fanazavana nomeny tompony andraikitra eo anivon'ny Gendarmerie Pirenena avy eo amin'ny fohy be mpibaikora ny Gendarmerie amin'ny tobra tsy mandravy ilay zandary saingy ao anatin'ny sokajinasa tsy mitazona fitaovam-piadiana raha ny fampitam-baovao voaray hatrany dia hoarantsika ary ny antsipriny izay vaovao izay. Isan'ny mitana isan'ny mpanara-baovao ny zavaniseho teny amin'ny faritry ny 17 hektara ny farany herinandro lasa teo. Zandary manao fanamiana nandratra lehilahy iray. Nangataham-panazavana momba io trango io ny teo anivon'ny Gendarmerie Pirenena ka nilaza fa tsy salama-saina ilay zandary. Io zandary io zany efa manana tsy fahatombanana ara-tsaina zany hoe tsy salama. Ary izay indrindra zany ny eritreretina hoe tonga tamin'ny fotoana nanaovana io fandratrana olona io. Avy ao amin'ny fohy be mpibaikona ny Gendarmerie ao amin'ny tobra tsy mandrava ilay zandary voalaza fa nandratra olona teny amin'ny 17 hektara. No marian'ny tompony andraikitra kosa nefa fa ao anatin'ny sokajinasa tsy mitazona fitaovam-piadiana no misy ilay zandary. Io zandary io zany amin'izao fotoana izao dia eny amin'ny sampana fitsaboana ny tsy fahasalamana ara-tsaina eny amin'ny hôpitaly militaire Soavinandriana. Zay prescription médicale eny zany no mamitra hoe afaka miasa izy na tsy afaka miasa izy fa le mahatonga anazy miasa ao amin'ny fobe mpibaikona dia mba ahafahany manaraka n'le
fitsabotena zay indrindra tsy mbola fantatra mazava treto ny mombamomba ilay lehilahy voaka sy tanana na izany aza nanamafy ny tompony andraikitra eo anivon'ny zandarmaria pirenena fa tsy maintsy irosona ny fanajiadiana mombiny zavanitranga teny amin'ny 17 hektara iny. tsy maintsy mbola ao arahantsika eto ary aoatadinina ny fanazavana mikasika ny raharaha iny. Nanomboka andrao kosa ny fivoriana Wave Madagasikara tanterahina eto Madagasikara. Mpandrara vahiny sy malagasy maro no tonga manatanteraka sy midinika momba ny lalam-piariana mahaliana azy fanatsarana ny sehatry ny fizantany eto Madagasikara no tanjona mandritry ny fivoriana izay ifarana hatramin'ny zoma izao. Anisan'ireo tetika sagoavana ny fanamboarana ny seranatsambo sy ny seranam-piaramanidiny. Rina André Malala sy Stéphane Rakoto Malala. Mbola misokatra ny varavaran'ny Madagasikara ho fampiroboroboana ny toekarena lalam-piariana isan-karazany no azon'ireo mpampiasa vola idirana. Ho an'ny ministeran'ny fizahantany sy ny fitaterana dia lalam-bola aingana ny fahaizana mitrandraka ny fizahantany. Azon'ny Madagasikara atao ny manatsara ireo fitaovana ampiasaina toy ny trano fandraisam-bahiny ary mametraka izany hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena isitomana ireo mpizahantany. Apetraka ho tanjona ao anatin'izany ny azo mpizahantany 10 hetsy hatramin'ny taona 2023. Dia fotoana anankiray nampionana an'ireo investisseur reo ireo porteur d'affaires reo ary ireo financier reo dia androany zany maromaro izy no tonga eo ary efa manomboka mifampiresaka zany ireo entité anaky telo reo. Eo amin'ny tontolon'ny fitaterana dia ireo seranatsambo sy seranam-piaramanidina no mila ampiasaina vola. Mbola malalaka raha teo ny lanitra Madagasikara. Vaovao lehibe ny ofidirana kompani vaovao iray anao ny sidina anatiny eto Madagasikara mialohan'ny faran'ny taona. Efa misy mihitsy fa alonga mba izy nanon'azy fa efa misy zany raha mandeha tsara moa le fampitron'ny dossier dia mety alohan'ny faran'ny taona ty dia efa isy vola domestique anankiray eto. Mpandrara maro no midinika nanomboka androany tety Ivato ary ahatratra amin'ny zoma izao tetika sagoavana napetraka ny fanatsarana ireo lalam-piariana toy ny lakan-dranon'ny Pongalalina izay efa natomboka ny faran'ny herinandro teo ary vinavinaina ho vita amin'ny faran'ity taona ity. Fa miteraka olana matetika eto amintsika ny fiovaovan'ny viditolika. Manana vahaolana ho amin'izany ny ministeran'ny angovo hatreto ihany koa dia tsy mbola voasolo ny tale jeneralin'ny Jirama ka nahatonga ny ministera andraindraikitra hanao antso ho an'ireo izay liana fanadihadiana rana ny Andry Lalaina Andriamasy sy Tekaleo. Naberesaka antaon'ny maro ny fiovan'ny viditsolika eto amintsika. Hatreto anefa ny maromarina kokoa nandrity fitonana ity dia tsy nisy fanafiry ny viditsolika. Ankoatra ny fampiresana ataon'ny fitondram-panjakana sy orinasa mpanafatra sy mpivarotra solika no nazahoana vokatra tsara ho an'ny mpanjifa io. Hotohizana hatrany ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny angovo sy ny akoranafo. Ny tanjona amin'ny appel d'offre io momba ny solika eny amin'ny station service dia azona ihany koa mampiena ny saran'ilay solika zany ilay solika izay ho taterina ho eto Madagasikara. Ka raha tratrantsika moa zany ezaka zany dia manana zany tsika fahafahana indray mijery hoe raha tokony hiakatra ny vidin'ny solika dia azontsika tsy ampiakarina, raha ohatra ka tsy tokony hiakatra ny vidin'ny solika dia azontsika ampidinina. Isan'ny doniana ihany koa ny mahakasika ny orinasa Jirama, mpamady jios rano eto Madagasikara, izay miankin-doha betsaka amin'ny famatsiana solika eto amintsika. Amin'izao fotoana dia eo andalam-pitadiavana izay ho tale jeneraly ny orinasa Jirama. Tsy tokony ohatran'le teny aloha teny hoe désignation politique ny fametrahana ny tale jeneraly Jirama. Dia efa natomboka zany ilay processus mba anaovana ny recrutement ny tale jeneraly Jirama. Vinavinainy eo amin'ny 2 volana io ny alavan'io processus io mazava ho azy tsy mila miazakazaka be tsika satria ny tiatsika dia ahita ny olona izay tena manana ny traikefa mba hitondra sy hametraka ireo tetikasa fanarainana ny orinasantsika Jirama. Dia aleo mandeha amin'izay laoniny izay hoe mety 2 volana eo zany no mahita an'le olona fa le olona kosa izay ho safidy eo dia olona izay tena manana ny traikefa. Ankoatra izay dia mizotra tsara ho tetikasa entana maivana ny olo amin'ny famatsiana rano eto Antananarivo. Isan'izany ny Amoronankona. No vinavina no vita amin'ny tapaka ity volana ity ny famatsiana rano ny tapana tsana Antananarivo amin'ny alalan'ny fandavana ny Amoronankona. Tsy maintsy vita alohan'ny faran'ny volana Septambra nefa izany.
resaka solika ihantsika dia hahatsikaritra tokoa fa tsy mbola nahita fiovana aloha izay vidiny solika izay eto Madagasikara. Atao regny le fipoana izay niseho tany Arabia Saodita ny sabotsy lasa teo. Mariana fa efa nisy ny fiakarana ohatra ny tany Chine. Ya araka efa natsidika teo dia efa andrasana kosa ny mety ho fiovany ho viditsolika io raha ny vinavinan'ireo mpahay toe-karena warahantsika ny sary fanadiadiana raha toa ka efa vonona. Hojantsika manaraka hatrany ny gasika izay fa handeha aloha hijery dokam-barotra vetivety isika. Ito ny logité ary vaovao araka ny toe-karena sy miresaka ny tontolo ihany koa no jerevantsika manaraka izao satria ny baretaka teny amin'ny internet sy ny tambazotra sosialy ihany koa ny olonan-tsary fanadihadiana nataona fahitalavitra iray izay mikasika ny fanimbana sy ny fandorona ala any amin'ny fahararovana any Antanimena Menabe. Voalaza ho mpamporisika izany sy mpividy ny vokatra katsaka avy amin'izany ny orinasa Star namaly izany ireo mpitantana teo anivony orinasa Star sy ny teo anivony fikambanana Fanamby izay mpitantana ny faritra arovana Antimena androany mitatitra izany ihany koa amintsika Iandry Lalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Le long d'une route nationale, des flammes ravagent la plaine. Dans cette région, c'est un paysage banal. Chaque année, à la même période, on brûle pour le pâturage des ébus. Il y a encore quelques années, cette région était recouverte de forêts. Et ce n'est que le début du carnage. Nous sommes dans le noyau dur d'une aire protégée, interdite d'accès. Partout, des arbres calcinés. En face, là, c'est un défrichement fait l'année dernière. Ils ont cultivé du maïs, tout est parti en fumée, sauf ces quelques arbres que vous voyez là. Mais les sous-arbres sont tous brûlés. Notsikara ny filopana tanteraka ny fikamanana Fanamby izay mitantana ny faritra alarovana Antimenamenabe ny fanatotosany torinatsaha fanadidina ity. Oronatsara izay milaza diso fa miapotika siringana ny alana Antimena. Na zany dia manaiky ny fisinatavy sy dorotanety any toerana izy ireo. Sara avy Malaimbanda, sara toerana Malaimbanda, dia to dia miverina to dia any anaty ala le izy avy eo. Raha olona tsy mahafantatra an'ilay faritra dia eritreritry efa anaty ala ilay io, tsy eto. 100 kilometatra ny alan'ny faritra Menabe le izy. Zany tsy mandalo tsy mahay ny ala. Ary mamy ny teninao débordé zay. Fa depuis 2014 efa niresahana miaraka tamin'ny fanjakana tonga hatrany amin'ny PM tamin'izany. 2017, 2018 rebelote io ny gouvernement. Ila manazava indray zay hoe zao ny zavatra mitranga. 2017 efa somary efa avoara ny zavatra raha jerena. Raha toka 4% perte voan'ny hafa satria izay koa mila tsara ivy moa tsika malagasy rehefa mamboly dia manao tavy tsy voatery hoe ala ny dorana fa mety mitatra nefa ny afo iny dia to dia mifitika amin'ny ala maina ala maina anazy to dia mora may izy rehefa mijery aloha 2017 tena avondrindra dia velona 2018 efa nisy ny patrouille fa ny toerana efa ndray mbola ivelena ny olona ndray. Ireo mpiavy sy mpifindra-monina izay nibosesika anakany nanomboka ny taona 2014 nanomboka ny kapa sy nanao tavy ary nandoro ny tanety mba hiveloman'izy ireo raha ny fanazavany filopana tanteraka ny fikamanana Fanamby hatrany. Efa mifanatona tampotona fanjakana mahefy izy ireo mba hitady vahaolana maharitra ary efa miezaka manentana amponina tsy hanao izany intsony. Nisy mitsy aza ny feo sy tsaony hely fa ambolen'ireo mponina katsaka izay matsina ny orinasa Star no antony izany. Adona mahatonga ilay mamaly androany ary jerenareo ny famalianareo androany dia factuel izany hoe resaka fetsika tsy miresaka polémiquetsika tsy miresaka rumeursika ositsika atao hoe ny production annuelle ny maïs représenté 85% production dia ho an'ny alimentation normale 15% zany mandeha amin'ny orinasa. Le 15% io 60% le 15% io mandeha amin'ny provenderie. Ny ambony ampiasaina amin'ny fanamboarana sakafo na ny agroalimentaire. Madadidy tsara izay tsika. Tao anatin'ny
eto tsy misotrana kosa teny Elisa tao anatin'ny enquête na ny investigation na ny reportage rehetrarehetra izay miseho manenaka tsy samiresaka ny pourcentage eo mihitsy fa manenaka orinasa iray foana ny votony tsy samiresaka alimentation tsika tsy samiresaka provenderie-tsika tsy samiresaka le 15% tsika tsy samiresaka le 60% le 15% tsika dia ngamba fovaly fa manena le orinasa tsy mamaly nanoloan'izany dia nazavainy talejanan'ny orinasa star androany fa nadisandreo toerana kan'izy ireo vokatra katsakazany amin'ny faritra menabe toro faritra hafa analamanga sy amoromany dia ampahankely ihany no any manana bokona naikitra mazava avokoa izy ireo ny orinasa maltose efa niarasa tamin'ny star 70 taona lasa zay no mifandray mivantana amin'ireo tantsaha no mafy atao ny telejanan'ny star fa mangataka fitsirena anatiny tsy miankina mikasika amin'ny fahasimbany ala any antomenamena be izy ireo vonona indray izay ao andraikitra manandrify azy ka tsy tanterany ny orinasa star fa azo heverina fa iroborobo kosa ny sehatry ny jono eto Madagasikara ao anatin'ny telo taona ary atao laharam-pamena ny fiarovana ny vatoara na ny récif corallien izay toeram-ponena ny hazandrano vonona anampy atsika amin'izany FAO ary amatsy vola andan'izay ny gouvernemental japonais notsehivy ny ministry ny jono kosa fa mahavoasazy ny fanjonoana trondro amin'ny fomba tsy ara-dalàna nanangona ny vaovao ny arsoro joravaka sy misa mananika ny 2 kilometatra toradro eo ny faritra ahitana vatoara na récif corallien eto Madagasikara tandindondoza nefa ny ankamaroany noho ny fiovan'ny toetrandro ka ina izy fiatraikany amin'ny fidiram-bolan'ny mpanjono mivelona amin'ny fitrandrana ny hazandrano mipetraka ny anatin'ireny récif corallien ireny antopisian'ny fandarana asa mandritra ny 3 taona anohanan'ny FAO any Madagasikara miompana amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny jono mba hisy akony amin'ny farim-piainan'ny mponina any amin'ny morontsiraka. Donc le premier objectif c'est d'abord de protéger et d'améliorer l'état des récifs coralliens. Et le deuxième objectif c'est d'améliorer la sécurité alimentaire et nutritionnelle des communautés de pêcheurs à travers cette protection qui va permettre une régénération des ressources halieutiques, donc que les communautés de pêcheurs puissent avoir une meilleure production pour leur secteur alimentaire, mais également pour leurs propres revenus. Entitra andanin'izay ny ministry ny jono nampatsiahy ny fepetra tokony ho resin'ny mpanjono ho fiarovana ny hazandrano. Faranto zao fa misy ary mbola miopefy any tanan'ny faritra avaratra iny ny mampiasa famamo zany anjonoana izay tena voararan'ny lalàna zany hoe pozinina nge zany le trondro mba azahoana azy mitsikafokafony reny dia mamerina foana zany ministera miaraka amin'ny tompona ndraikitra ny toerana fa zavatra voararan'ny lalàna zany. Mariana famitentina $4 eo ny teti-bola amatsin'ny fanjakana japonais ny fandarana azy tafiditra ao anatin'ny fehi-kevitra tapaka nandritra ny tikady andiany fahafito izay mikasika indrindra ny fampiroboroboana ny toe-karena mifototra amin'ny jono sy ny arenan-dranomasina aty Afrika. Patka vavao ara-politika ingaitsika mbola maro no lesoka mila reny eto Madagasikara eo amin'ny sehatra ny fifidianana raha ny namarina ny vondrona roy. Tsikaritra atao reny fanadiadiana izay nataon'ny firaisamonim-pirenena roa ireo karazana olana sy singa mampitanila ny fifidianana eto an-toerana fa indrindra ny tsy fahazotoany ny vahoaka malagasy mandeha mifidy. Mila vahaolana izany tsy ho an'ny fifidianana kominaly ihany fa ho an'ireo fifidianana rehetra izay ifanesy manaraka eto amin'ny firenenany koa ezaka ataona dia mbola sarotra aza ny anatanterahana azy ny fanovana ho numerika ny lisy-pifidianana sy ho biometrika ny karapanondro. Fenoatsa Ariana sy Rivinirina Tekaleo. 7.25 isanjato ny tanin'ny fandraisana anjara tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo fiodinana faharoa raha hoarina tamin'ny taona 2024 ny ena izany tanin'ny fandraisana anjaran'ny vahoaka malagasy izany satria 5.7 isanjato tamin'izay. Antony maro no mahatonga ny olona ho marisarisa amin'ny fifidianana raha ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny firaisamonim-pirenena roy tamin'ny alanan'ny tetikasa fanoa ohatra 7.5 isanjato tamin'ireo olona no adihadiana nandritra ny tetikasa nanambara fa fandany fotoana fotsiny ihany ny fandehanana mifidy raha toa ka avy tana zavatra maro ny fotoana lany amin'izany.
Ny 7 faingo 700 kosa indray dia nanamafa ny aiay sy ny tsy fahatokisana ireo mpikarakara ny fifidianana no antony tsy andehanana mifidy. Misy ihany koa ireo tsy manana kara-panondro na kara-pifidianana. Tanjona tamin'ity tetikasa ity ny fanadihadiana ny olan'ny fifidianana sy ny toetoetry ny fifidianana amin'ny ankapobeny eto Madagasikara izay misandrahaka amin'ny teboka maro samihafa. Misy zany ny asa mbola atao zany ezaka mbola atao afana manatsara ny zotra-pifidianana. Ohatra anatin'izany anisan'ny ngeza be ngamba ny fanatsarana ny raharam-pifidianana izay hitantsika fa mandringa tsy mametraka tsara zany tena hoe fampitoviana lenta ny candidat rehetrarehetra. Io zany ny plaidoyer zany izay tsy maintsy platoizina zany navita zany ny fifidianana communaly asa mitohy zany io zany itsondrovana zany fifidianana manaraka. Taorin'ireo fanadihadiana natao no nahatsapana fa maro lesoka mila arenina malona ny fifidianana eto an-toerana tsy ho amin'ny communaly ihany fa mandritra ireo fifidianana rehetra. Fa tsy maintsy dingana manaraka indray zao etsika fifidianana manaraka afaka 5 taona tsy maintsy jerena zany ahoana zany afahana mamadika io lisy fifidianana io numerika ampiasana carte électorale karapanondro biometrika anamora zany ny fanisana zany ny malagasy nefa zay tsy vita ho azy zay tsy vita am'izao satria dikan'izay tsy maintsy misy électricité de Madagasikara rehetra mana fitaovana zany ny fokotahana rehetra zany afana manao zay mampiasa zay rehetra zay zany le dingana lavitra ezaka zay zany tsy fantako hoe tafavoaka amin'ny fividianana manaraka afaka 5 taona avy zay fa zay zany ezaka tsy maintsy atao zany afana zany manatsara lisy fividianana. Ny safito ireo faritra teto Madagasikara nanantanterahana ny tetikasa fanoa commune roa samihafa no natonina tamin'izany isaky ny faritra tamin'ny volana jona lasa teo no niafarana ny tetikasa fanoa eo anivon'ny firaisamonim-pirenena roy raha toa ka amin'ny volana martsa amin'ny taona 2024 no hifarana ny tetikasa safidy. Fa anjatony kosa isan-taona ireo tanora mitady asa eto Madagasikara araka ny tatitra voaray avy amin'ireo faritra 2020. Isany olana naroso anampy azy ireo ahita asa ny fanomezana fiofanana ireo lehibe ny sampandrarany fampananana asa eny anivon'ny faritra tsirairay heverina hitondra fampivoarana ny tanora izay tsy anasa ihany koa izany araka ny fanadihadiana nataon'ny Pierre Dindra Zafindramanana sy Rivinirina Tekaleo. Miamaro ireo olona mitady asa amin'izao fotoana izao. Ireo tanora avy nivoaka fianarana matetika nosahirana indraindray sarotra ho azy ireny mahita asa mifanaraka amin'ny fianarana sy ny traikefanananany teo aloha izay indritra no ilaina ireo tompon'andraikitra manana fahalalana mikasika ny fomba fitadiavana asa mba hizarizary amin'ireo mitady asa. Ka rariny raha ireo izay mikirakira izany fampananana asa zany nomena fiofanana inona ny paikady mahomby mba hatonga ny asa ataontsika misy fiantraikany mivantana eny amin'ny vahoaka amin'izay resaka fampananana asa izay. Isan'ny tafiditra anatin'ny fandarana asa ny fitondram-panjakana ny anampy ireo tanora hahita asa mifanaraka amin'ny avy. Lalana iray heverina hanatrarana ny tanjona ny fanomezana fiofanana ireo lehibe ny sampandrara amin'ny fampananana asa amin'ny faritra 2020 eto Madagasikara raha araka ny fanazavana ny tompon'andraikitra. Domena anazy ireo ny teknika entina mampiofana ny tanora tsy anasa any ohatra hoe technique de recherche d'emploi, technique de création d'emploi, technique de renforcement des capacités n'orinasa efa misy omena anazy daholo zany rehetrarehetra zany mba hampitombo zay mahatonga zay ny anaranay hoe promotion de l'emploi atao zay ampiroborobo ny fampananana asa eto amintsika. Nanomboka androany teto amin'ny Leopoave ny fifanana ho an'ireo lehibe ny sampandrara ny fampananana asa eto Madagasikara ary haritra efatrandro aorian'izay dia hidina an-tsehatra avy hatrany any amin'ireo faritra misy azy avy izy ireo izara izay fahalalana izay ho an'ireo olona izay mitady asa. Fiara-miasan'ny Madagasikara sy Inde kosa efa antaonany maro no nisin'izay fiara-miasa izay. Isan'izany ny vadim-pianarana ho an'ireo mpiasa andalina fahaizana ny Inde sampam-pampianarana maro ankoatra ny fitsaboana no azon'ireo mpiasa malagasy vadim-pianarana makany Inde analina ireo mpianatra avy nandrado fianarana avy any Inde mivondrona anaty fikambanana iray izy ireo izay antsoina hoe Aitai Kalomnay izay miezaka manao asa soa ara-tsosialy eto Madagasikara rahantsika ny fanampanazavana. Efa nisy ny hetsika nataon'ny fikambanana
toy ny fanampiana ireo olona zay manana fahasembanana eo amin'ny maso ireo olona zokiolona ireo ihany koa fanampiana ireo sekoly EPP efa nisy nampiana tao anatin'izay nomeny association niaraka amin'ny mpiara-miombinanjoka amin'ny fikambanana hitaika aloha fa mpiasam-panjakana manodidina ny arivo kosa no natsahatra ny ministeran'ny tedibola amin'ny asany. Tapaka nanomboka ny volana aogositra teo ihany koa ny fandoavana ny karaman'izy ireo. Fantatra fa andraikitry ny ministera ny raharaham-bahiny sy ny ministera misana ny asa-panjakana ny mandray fanapahan-kevitra momba izany. Tsara-dalàna ny famoahana ny didim-panjakana 2024 tsipika 420 sy 300 momba ny fampiatoana ireo mpiasa-panjakana hananivon'ireo masovoa sy solotenantsika maro maneran-tany amin'ny asany. Sanjaran'ny ministera ny tetibola ny mamoaka didy momba ireo mpiasa-panjakana raha ny fanazavana nentin'ny Tabera Randriamanantsoa ministra ny asa-panjakana teo aloha. Mpiasa-panjakana mandidina ny arivo no natsahatra amin'ny asa maneran-tany. Ankoatr'izay, mbola sarotra ny fampidiana azy ireo ary olana hipetraka ho an'ny fanjakana ny fandoavana ny karama. Ahoana pisy fampiavanam-pirenena amin'izany satria iolo reo ololoia ary aingatrany Madagasikara sy mihinan-kany sy mahavita fona roano olona amin'ny trano tsy afaka mianatra zanany fianakaviana ty zany dia ahoana. Raha ny fanazavana dia andraikitry ny ministera ny sahana ireo mpiasa-panjakana sy ny ministera ny raharaham-bahiny mandray fanapahan-kevitra momba izany. Hatreto tsy mbola nisy ny fanazavana avy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny mitondra ny fanazavana na dia minisy aza ny noty nalefa ny tale misahana ny maha-olona eo nivon'ity ministera ity. Noty mangataka ny ministry ny raharaham-bahiny amoaka didy ampanan-kery ny fampidiana ireo mpiasa malagasy ECD any anivon'ireo masovoa maro maneran-tany. Fitantanan-draharaha tsy mifanaraka amin'ny lalàna velona eto Madagasikara. Miantso ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoham-pirenena sy ny praiminisitra hitondra vahaolana ho azy ireo ny mpiasa amin'izao fotoan'izao. Any ivelany mifanesy amin'izao fotoan'izao ireo hatrangana fanafiana izay amoizana ny olona maro ao Afghanistan. Androany fanafiana indromiataona no niseho tany an-toerana misy 30 ireo olona namony ainy ary ampolony maro kosa no naratra vokatra izany. Niraza ho tompon'antoka tamin'ireo fanafiana ireo moa ry zareo Taliban fanafiana izay nambarany fa mbola hitohy hatramin'ny andron'ny fifidianana filoham-pirenena izay tanterahana Afghanistan ny 20 septambra ho avy izao. 12 andro mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena eto Afghanistan. Ao anatin'ny fisaonana tanteraka ny eto an-toerana amin'izao fotoana. Vokatra ireo fanafiana indromiataona ny sesy teto Afghanistan androany. Tao Sharikar ao amin'ny faritany Parwan no nisehon'ilay fanafiana voalohany. Mpanao fiveriniany iray no nanapoaka tena nandritry ny fampielezan-kevitra nataon'ny filoha Ashraf Ghani. Vokany tsy latsaky ny 420 ireo namony ainy ary mahery ny 30 ireo naratra. Saika ankizy avokoa moa ny ankabeazan'ireo niaram-boiny. Teto Kaboul renivohitry Afghanistan kosa nitrangan'ilay fanafiana faharoa. Ny faritra nanakaiky ny foiben'ny masoivo Amerikana teto an-toerana no nisy nanapoaka tamin'ny alalan'ny bomba. Natratra enina ireo ndosy ny fahafatesana ary ampolony maro kosa no naratra vokatry ny fipoahana. Nitona ho tompon'antoka tamin'ireo fanafiana indromy sesireo avokoa moa ry zareo Taliban eto Afghanistan. Tsy ahivina fa niato efa ho herinandro mahery izao ny fifampiresahana sy ny fifampirarahana teo amin'ny Taliban sy ny États-Unis. Nilaza ary nanambana ny mbola anakorotana ny fifidianana filoham-pirenena eto an-toerana izay kasina tao ny 20 septambra ho avy izao moa ry zareo Taliban. Fa mikorotana ny koa amin'izao fotoan'izao ny ao Haïti vokatry ny tsy fisian'ny solika any an-toerana efa ho 3 herinandro izao mitarainy ireo mponina ary mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ireo mpitondra ao an-toerana. Fanakana an-dalana, fandorana kodiarana, fidinana an-dalambe, santionana amin'ireo korotana mitranga eto Haïti amin'izao fotoana. Nanomboka ao Malalatsinainy no nisy ny ansoavy nataon'ireo mponina tamin'ny alalan'ny tambazotra sosialy mba hitokana sy hidina an-dalambe manoloana ny tsy fisian'ny solika eto an-toerana. Ankoatra io dia mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ireo mpitondra eto Haïti ihany koa izy ireo.
efa ho telo herinandro mantsy zao no nijaly noho izay tsy fisiny solika izay teto Haïti ireo mponina. Et mettre les autorités, je cite, face à leurs responsabilités. Cette pénurie dure depuis plus de 3 semaines maintenant. Ny farany herinandro lasa teo dia mpanao fihetsiketsehana ampolony teo no nosamboriny mpitandro filaminana. Fantatra ihany koa ankoatra io fa nisy ny barilana solika maromaro natoby tsy ara-dalàna amina toerana manokana. Teto anatin'ny andro izy zao dia lasa nataon'ireo mponina famantarana manoloana izay tsy fisiny solika eto Haïti izay ireo bidao mavomavo. Mariana fa nikatona ary tsy misy misokatra avokoa ireo mpanjara solika rehetra eto an-toerana manoloana izay tsy fisiny solika izay fa eo ihany koa ny tahotrany amin'ny sin'ny fioaram-pefy izay ataon'ireo mpanao fihetsiketsehana. Izay ny vaovao azo natolotra tamin'ny tapany voalohany iny ampatsahiviny izay nisongadina misedra tsy fahasalamana ara-tsaina ilay sandary izay nandratra olona teny amin'ny 17 hektara ka fantatra fa manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly miaramila ny Soavinandriana ny tenany amin'izao fotoana izao. Fantatratra fa hiezaka ifehy ny viditsolika sy ny famatsiana solika eto Madagasikara ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo. Ary namaly ny orinasa Star androany fa tsy misy itiran'izy ireo ny fanimbana sy ny fandoroana ala any amin'ny faritra arovana ao Antimena any amin'ny faritra Menabe. Mpiasa-panjakana manodidina ny arivo kosa no natsaritry ny ministeran'ny tenimbola amin'ny asany sy tapaka nanomboka ny volana aogositra teo ihany koa ny fandoavana ny karaman'izy ireo. Ireto kosa ireo zanam-pandarana miandry antsika aorian'ny ny dokam-barotra ao anatin'ny tapany faharoa ny lojika amin'ny tialiny ity. Mikasika ny tanàna ny Antananarivo sy mivoambolana tsara ho fantatra momba izay ny teny anglisy hoentina amintsika ho an'ny androany. Ny anary ny totobatona Antaninarenina izay kosa ny fanontaniana napetraka teto anatin'ny Oy ianao. Dokam-barotra vetivety.